Airtel. Miarahaba antsika hatrany manaraka ny fandaharana mpanapitrisa izay karakarain'ny Airtel Madagasikara izay amin'ity anio ity dia hiova kely indray satria any amin'ny faritra atsimo indrindra an'i Madagasikara, any amin'ny sud est iny izany dia tsy iza izany fa i Fort Dauphin no milalao an'i mpanapitrisa. Ndao ary ho arahana. En présence an'ny commissaire au jeu dia hanomboka ny lalaontsika androany amin'ny lalao du millionnaire ny Airtel. Dia ny lalaontsika miaraka amin'ny Monsieur Rafanampitsoa Manompo. Atombokintsika ary ny lalao aty an-taolany avo. Arahabaina aloha Monsieur Manoa nahazo 1 million d'ariary avy aty amin'ny Airtel. Misaotra tompoko. Afaka mbola manodina fanindroany lavatelo. Airtel.